Miarahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro raha sy amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy manana ny apaka ho an'iny ilany afovoany andrefana sy atsimon'ny nosy iny. Vinavinaina ho betsaka ny rotsakorana arak'izany amin'iny faritra iny ho an'ny androny androany 8 janoary. Misy arak'izany ny fampitandremana noho ny fahabetsahan'ny rotsakorana. Misy ny filazana fampitandremana miloko mena arak'izany ho an'ny faritra atsimo andrefana Androy. Voakasik'izay koa ny distrikany Antsahalova, Belo Tsiribihina, Morondava, Mahabo ary Manja. Vinavinaina hahatratra 50 hatramin'ny 100 milimetatra moa ny rotsakorana ao anatin'ny 24 ora. Entanina arak'izany ny mponina amin'ireo faritra voakasika ireo mba ho mailo hatrany amin'ny loza mety ho aterak'izay fahabetsahan'ny rotsakorana izay ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Fa raha iverenantsika kosa ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola azo vahana hatrany ny oram-baratra ho an'iny ilany afovoany andrefan'ny nosy iny. Ny ilany atsinanana kosa moa amin'ny ankapobeny dia somary ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorina tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraky Sofia sy Boeny. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny, toy izay koa ny ilany andrefan'ny afovoantany mety hanorina tandrifin-drahona vitsy izay ny vao maraina. Ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia hanoram-baratra ny ilany avaratra andrefana, ny ilany afovoany andrefana ary ny ilany atsimo andrefan'ny nosy iny. Andramana moa mety arahan'orana tandrifin-drahona vitsy ny afovoantany, toy izay koa ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Voakasik'izay koa moa ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana kosa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso 18 hatramin'ny 30 degré ny afovoantany, 31 hatramin'ny 33 kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana, ary ny ilany andrefana dia manodidina ny 31 hatramin'ny 33 ihany koa ny maripana ambony. Manodidina ny 36 degré moa ny maripana ambony indrindra ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny sabotsy kosa indray dia vinavinaina mbola hitohy ny oram-baratra ho an'iny faritry Melaky, Menabe sy Atsimo Andrefana ary Androy. Toy izay koa moa ny ilany andrefany afovoantany. Mety hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona mety araha-kotroka manodidina ny Ambanja sy ny morontsiraky Sofia. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 17 hatramin'ny 29 degré ny afovoantany, 31 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 34 ny ilany andrefana. Hananika hatrany amin'ny 35 degré moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia somary ho maina amin'ny ankapobeny raha ny afovoantany, andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra andrefan'ny nosy. Hisy hatrany ny oram-baratra ho an'ny faritry Melaky sy Menabe, toy izay koa ny ny tapany avaratry ny nosy iny. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny faritra Vatovavy, Fitovinany ary koa Atsimo Atsinanana. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 15 hatramin'ny 28 ny afovoantany, 31 hatramin'ny 32 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 33 hatramin'ny 34 ny ilany andrefana. Mbola manodidina ny 35 hatrany moa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity. Maneho fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.